Izay tsy misy jentilisa sy Jiosy, na voafora sy tsy voafora, na jentilisa masiaka sy Skytiana, na andevo sy tsy andevo, fa Kristy no zavatra rehetra sady amin'ny rehetra. Kolosiana toko fahatelo andininy faha-11. Ny zavatra rehetra ho an'ny kristiana. Noho ny fitiavany no nandraisany ny toerana misy antsika eo amin'izao tontolo izao sy eo amin'izay zavatra rehetra misy eo amin'izao tontolo izao. Manasa ny olona rehetra Izy mba handray Azy ho solontenany. Hoy Izy manambara izany aminao, Izay mamoha varavarana dia hiditra ao aminy Aho, ary Izy ao amiko. Izany fanasana izany no iriny mba ho fiainanao ihany koa, dia ny hiaraka misakafo aminy. Miray fo amin'ny vahoakany Andriamanitra, indrindra ireo izay nofidiny. Zaha toetra izy ireny, saingy mahakasika azy manokana sy toy ny anakandriamasony ianao izay efa nofidiny ho azy. Tsy manam-paharoa ny firaisam-pony amin'ny vahoakany, ary tsy mijanona ho mpitaiza fotsiny izy ho azy ireo, fa miray fo aminy mihitsy amin'izay manjo azy. Raha iharan'ny fahoriana ianao, na tsy rariny, na endrikendrika, na koa ataon'ny olona tsinontsinona, dia tsarovy fa voarakitra ao amin'ny bokin'ny lanitra ny zava-mihatra aminao, toy ny hoe nihatra taminy mihitsy izany. Ry havana, tsarovy izao teny nambaran'ny Apostoly izao, fa Kristy no zavatra rehetra sady amin'ny rehetra. Ianao sy ny momba anao dia eo amin'i Kristy ny mampiorina azy, fa ianao sy ny momba anao ihany koa dia zava-dehibe eo amin'i Kristy. Noho izany, ento ao aminy izay rehetra momba anao, hoy ny fanambarana, apetraho aminy ny fanahinao rehetra, fa Izy no miahy anao. Petera voalohany toko fahadimy andininy fahafito. Irin'Andriamanitra raha apetrakao eo am-pelatanany ny fiainanao manontolo. Hivavaka ho anao isika. Hivavaka isika tompoko. Misaotra noho ity andro manokana nomenao ity Tompo ô. Misaotra satria ny zava-drehetra dia anao. Ary ny zava-drehetra dia miorina eo aminao. Izahay dia isan'ireny zava-drehetra ireny, koa mankalaza Anao izay Tompo, noho ny sandrim-pitiavanao mitantana sy miahy ny fiainanay. Raiso izahay ho Anao, ka ao anatin'ity andro masin'ny Sabata ity, dia hipetraka sy hianoka amin'ny fiahianao izahay. Momba anay, mitahia anay, omeo fialan-tsasatra izahay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.